Dia faly miarabana nareo indray amin'izao fotoana izao. Mivantana avy aty Mananjary ny fampitam-baovao izay iarahana amin'ny ahitana ny mpitandro ny filaminana. Mpitandro filaminana foana moa ny ilazana azy, vasa raha inona ny tena tandrofiny. Araka ny efa napitaintsika hatramin'ny maraina dia tonga eto ny mpitandro filaminana maro dia maro, efa zato mahery izy izao ny eto. Asa ny antony atongavan'ny zareo eto zany dia ny anao intimidation, anakana ny olona tsy ho avy anatrika ny tatitra ataon'ny depute aja sy ny miavatoro karakarain'ny citeny randriana solony haiko. Angambotsika eto no anao ny interview ray aman-dreny. Manaona ny fahitanao ny izao zava-miseho izao? Mampalahelo de mampalahelo tokoatra ny raha miseho eto Mananjary amin'izao andro 25 mars taona 2020 zao. Mampalahelo satria zofototra nanan'ny solombavam-bahoaka ny fanehoana ny fanaovana tatitra amin'ny vahoaka ny fidinazy, ary ny depute eto dia depute de Madagascar, zany hoe institution no arovana amin'izay fotoana zay. Ny lalàna misy amintsika eto dia ny constitution no ambony indrindra, zay no lalàna farany ambony indrindra ary tokony ho tandrovina toy ny anak'Andriamaso. Ny mpitandro filaminana dia ho an'ny tanindrazana sy ny lalàna, zay ny fahafantaranay ny gendarme. Ny mampalahelo dia ilay tandroka natao aro ny vozona indray no manao intimidation mafy de mafy, satria manomboka maraina dia efa feno azy ireo eto amin'ny tanàna hanao fandrarana. Nataonay daholo ny taratasy rehetrarehetra amin'ny fangatahana kianja, satria misy atao hoe kianjan'ny demokrasia zay ao ambadiky ny trésor Mananjary ao. Hatramin'izay de nanao tao ny TGV, tsy nisy na iray aza nanakany, fa de navela nanao toro malalaka teto amin'ny Mananjary zany TGV zany. Tsisy fangatahana zany fa tonga de natao. Izay de nanaraka ny ambaratonga rehetra, nataonay ny tany amin'ny commune, nataonay ny tany amin'ny préfecture, nefa de izao ny zavatra misy. Mampalahelo dia voahosihosy tanteraka ny demokrasia eto Madagasikara, satria ny maramila, ny gendarme izay tokony hiaro ny lalàna de lasa miaro fitondrana amin'izao fotoana zao. Mampalahelo zany zavatra zany, ka dia hanaovanay antso avo ho an'izay manam-pagnahy rehetra mba hiaino, satria tsy rariny izao zavatra misy eto Mananjary zao. Ampitahorina ny vahoaka hiaino tatitra. I depute citeny zany raha ho tonga eto avatory hiaino vahoaka, fa tsy misy programa anasan'ny depute citeny ho tantaraina amin'ny vahoaka eto, fa hiaino, hiaino ny feno vahoaka. Amin'izao nefa defa fanakasakana nanao tao aminay zany de midika falemena tanteraka, satria raha ny vahoaka ny Mananjary ho avy eo zay tsy tohitrareo zao. Ny vahoaka no basy, ny vahoaka no mahafirenena ny firenena, ary ny vahoaka no mahafanjakana ny fanjakana, ny vahoaka no loloavina tapony loha. I Mananjary dia manana tompo marina, ary zahay raha nangataka dia nangataka tamin'ny ben'ny tanàna, satria zay ny tompony ara-panjakana voalohany indrindra ny fiadidinany tanàna. Nampafantatra ary mbola nanao fangatana tamin'ny préfecture. Tsy vitan'izay fa nahazo fankatoavana tamin'ireo mpanjaka rehetra nanao sonie fa rariny, ary zay ireo mpanjaka reo dia tsy misifa fa dia manaiky tanteraka fa rariny ny anaovanay an'izany tatitra ho an'ny vahoaka ny Mananjary zany. Tsy rariny zany ny vahoaka ny Mananjary hahalala ny marina eto amin'ity tany ity, fa hafenipenina ny zava-misy. Zay ngamba no teny avy ety amiko. Eny, ty toerana misy atsika ity ve domaine publique sa domaine privé? Domaine privé ity, tsisy idiran'ny fanjakana ity, any depute aja io toerana io, zay natokony
hanaovana antia esika lehibe ity. Aizavy ny toerana misy miaramila? Vao manomboka miditra eo andrefan'ny imi dia efa misy miaramila manakana eo, maro dia maro, hanakana ny vahoaka tsy haino ny tatitra tamin'ny depute aza. Tsy ilain'ny fanjakana zany itsika vahoaka halala ny zava-marina eto amin'ity firenena ity, fa dia nalefa tsy amena tsiny moa ny miaramila, satria raha ny dahalo misy aminay eto zao ny tsy fandriam-pahalemana dia maro, ary efa mijaly ny vahoaka amin'izay tsy fandriam-pahalemana zay, fa ny olona tsy mandao ninoninona fa manatanteraka ny asa ny tatitra ny feom-bahoaka, hiaino ny feom-bahoaka. Izay no sakanany eto, ka dia mampalahelo tanteraka zany zavatra zany, satria voahosihosy ny demokrasia, voahosihosy tanteraka ny fiandrianam-pirenena amin'izao zavatra ataon'ny rito miaramila reo. Tsy amezana tsiny anareo zany, fa misy mpaniraka anareo reo, ary anareo reo dia ny tenuinareo mamiaramila anareo no mampiavaka atsika, fa olombelona anareo ary zanaky ny fiarahamonina. Horetirety anareo avita soa samatsara ny asanareo eto amin'ny firenena, hiverina ho an'ny fiarahamonina, ka dia langilangy sy basy zany no raha matahora eto amin'izao fotoana zao. Inona no mety réaction-n'ny olona amin'izao zava-misy zao eto Mananjara? Izahay dia manainga ny vahoaka ho tony fandresena lehibe ho anay zao, satria matoa ny sakasakanana dia fahatahorana zay, ka dia manainga ny vahoaka ho tony. Tsisy ady zany, tsy hainao taka ny Ukraine ty na i Russie, fa dia matoky tanteraka ny fahendren'ny vahoaka Mananjara zay, tsisy anakorotan'ireo. Sotra anao tompoko. Sotra betsa. Une petite traduction de l'intervention de la personne qui vient de parler. Cette personne fait partie de l'organisation. Cet homme a dit que toutes les démarches administratives ont été effectuées dans les règles de l'art, mais malheureusement, les forces de l'ordre sont déployées, comme nous pouvons le constater, pour interdire cette manifestation qui, de surcroît, se déroule sur un domaine privé, parce que ce site était en friche il y a quelques jours, mais a été défriché pour accueillir cette manifestation. Ce plan B a été appliqué par les organisateurs, compte tenu du fait que les places publiques étaient interdites en ville. Donc, le site où nous nous trouvons actuellement est un domaine privé. Le site qui sont piétinés par les militaires est un domaine totalement privé. Mais malheureusement, les tenants du pouvoir sont en train de piétiner les droits les plus fondamentaux. Malheureusement, c'est de cette manière que se vit la démocratie en Madagascar, sous la pression, sous la menace, et d'une manière musclée, avec des militaires armés. Merci, nous reprenons le direct tout à l'heure. Merci à vous.